Manangana KRISTIANINA matanjaka. Manangana KRISTIANINA matanjaka. Fandarana aranao eto amin'ny fahitalavitry ny Amite TV rehefa fotoana toy izao. Andraisanao tenin'Andriamanitra ho mampampianarana lehibe. Amolavolanao atanjaka tsy angozozo mandra-piavon'i Jesosy eny amin'ny lanitra. Fa izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Manangana KRISTIANINA matanjaka. Atolotra sy tosainy Madame Larissa Randria ary malala. Manangana KRISTIANINA matanjaka. Toko te mbola amin'ny fofeny fifaliana trano no arahako aminao ao anatin'ity fandarana ity androany manona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahiny mananambiampy ho anao sy ny ankonanao ianao izay misafidy anjoy ny fahitalavitry ny Amitié TV na ny radio de l'Amitié na ny Amitié FM dia izany fahasoavana be zany no tononinay anjaka saina pakafeno amin'ny fiainanareo mianakavy kely ho tahin'ny tompony tsika tsirairay avy melohany idirantsika ao anatin'ny fandarana dia ivavaka foiny tenako ametraka ny fiarana indray eo am-pelantanan'ny tompo ary araka ny efa mahazatra antsika tsy afaka mandereritsika raha tsy eo ny fanamasin'Andriamanitra hitaritalana antsika ametraka ny teny rehetra eo ambavan'ny mpanompony ary amangy anao ihany koa ivavaka tsika tompoko tompo masina tsara indrindra ny an-danitro tonga indray ny fotoana ifampaharaizana eto andraisanay andiny tsoratra masina fohy amin'ity an'io ty dia inoko tanteraka tompo malala fa omba sy tazy zavatra rehetra ampitaina eto ianao ny fanahinao masina ne alololalana raiko anositra ny vavan'ny mpanomponao ary amangy ny fony tsirairay avy ta io ny teny rehetra Jesosy malala mba tsy andalondalo fotsiny fa hitondra fiovana hitondra etaeta lalina indray ny anatina ihany ary anova ny toe-tsaina ny toe-po ny toe-panahinay mba ho hita fa tena zanakao izay mpanomponao ary mino izay Andriamanitra raiko fa ny fotoana rehetra irana eto dia tsy ambono antoka anay mba ho voninahitry ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo amen. Izay ny hoe la tompoko lasy tompoko vavy amin'ity fotoana androany ity araka ny efa mahazatra antsika dia miaraka aminao eto indray ny tenako misy andiny tsoratra masina fohy ifampahirezantsika amin'ity androany ity izay inoko tanteraka ry havana malala fa na dia misy zavatra mahareraka sy mahakivo ny fon'ny olona marobe zany ambadimadika any ianao kosa izay lina amin'ny zava-panatahaka an'izao dia ahery mandrakariva ianao izay manongila tsofina ianao izay manokana fotoana anaraka ny fahitalavitra eto dia inoko tanteraka mihitsy hoe ho afahan'i Jesosy manokana kosa ianao amangy anao ny fon'Andriamanitra ny tana maherin'Andriamanitra ary dia isy zavatra lehibe ho raisinao avy amin'izany tenin'Andriamanitra ifampizarantsika eto izany ato amin'ny salamo fa raiky amin'ny sivifolo tenin'Andriamanitra efa diso fantatra loatra ary na dia tsy mandray baiboly koa ary ianao dia efa hainao zany nefa androany ny tompo dia ampianatra itsika indray salamo fa raiky amin'ny sivifolo andiny faefatra ambin'ny folo sy ny fadimy ambin'ny folo ary ny fahenina ambin'ny folo no raisiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo mivaky toy izao ny teny. Satria izao no niraketan'ny fitiavany dia amonjy azy aho anandratra azy any amin'ny avo aho satria mahalala ny anarako izy iantso ahy izy dia amaly azy aho ho ao amin'ny raha ory izy amonjy sy anome voninahitra azy aho ovokisako fa ela velona izy ary asehoko azy ny famonjeko. Ny zavatra lehibe tsy ny hoe fandrenesanao na fahafantaranao fotsiny zany andiny tsoratra masina na hoe laninao tsy enjery mihitsy zany andiny tsoratra masina zany dia hoe zay ny zavatra lehibe fa ny tena zavatra lehibe sy goavana dia ny iainantsika ilomanosantsika ao anatin'ny teny rehetra zay rehantsika ao anatin'ny teny rehetra izay fantaritsika dia azontsika ivelomana zany azontsika iainana zany ary azontsika piarina eo amin'ny fiainantsika zany izany ny tena zavatra lehibe indrindra hoy Jesosy manao hoe sambatra izay mamaky sy miaindro ary mankatoa ny teny izay voasoratra ao anatin'ity boky ny faminaniana ity ny tena tsara zany dia ianao manokana fotoana mamaky ny tenin'Andriamanitra miaino ny tenin'Andriamanitra ary ny tena lehibe indrindra dia ny makatoa ny zavatra ambaran'Andriamanitra zany hoe makatoa zany dia zao mety misy zavatra tonga dia azonao ampiarina eo mety misy zavatra tonga dia azonao tanterahana eo misy tonga dia fanapahan-kevitra tonga ny anatinao any dia aza misalasala aza mihanahana fa zay zavatra azonao atao mifanandrify amin'ny teny izay henonao na amin'ny teny izay fantatrao tonga dia ankatoa avy tonga dia ataovy fa ho hitanao ny tombontsoa lehibe ho azonao anatin'izany rehetrarehetra izany
eto ny tenin'Andriamanitra dia mahakasika an'ity le resaka fitiavana an'Andriamanitra ity. Ny zavatra takiany Jesosy ireo olona, ny zavatra tena tadiavan'i Jesosy dia ianao raiki-pity aminy. Tadio tsara fa ny fotoana iavian'i Jesosy any amin'ny raha an-lanitra dia fotoana anankiray ampakarany Jesosy atsika tsirairay avy fiangonan'Andriamanitra. Fotoana fampakaram-badiny zanak'olona raha tsy hijery fotsiny tsika izay voalazan'ny Matthieu 4:20 fampakaram-badiny zanak'olona izay fotoana iavian'i Jesosy any amin'ny raha an-lanitra izay. Ary izany fotoana izany ny olona mifampakabaty zany moa olona mazava ho azy fa olona raiki-pity zany, olona tena mifankaty zany ary mety misedra be da be ny lalovan'izy roa kely fa matoa izy tonga amin'ny fotoana mifampakaram-bady dia tena nifamatotra izy zay, tena mifankaty izy zay. Mety misy zavatra be da be enona mahakasika an'io vadiny io, na mety misy zavatra be da be enona mahakasika any ankilany na ny andaniny fa ny zavatra misy dia zao rehefa le fitiavana no mibaiko na inona mety hoe fanaratsian'ny olona ve, na inona mety ho vavan'ny olona ve mahakasika an'iny olona tianao iny dia tsy iova mihitsy zay fitiavanao zay fa tonga ihany ianao any amin'le fotoana mariage, tonga ihany ianao any amin'le fotoana mifampakaram-bady ary zay tena zavatra lehibe indrindra. Ary androany zao dia teny aminao hoe ity fotoana anankiray ity dia ilazako aminao ny resaka zay ataon'Andriamanitra antsika. Hoy Jesosy manao hoe satria izao no ny raketany fitiavany, hoy ity voalazan'ny tenin'Andriamanitra ity, izao no ny raketany fitiavany dia hamonjy azy aho. Mitady olona Jesosy, olona raiki-pity aminy, olona tsy mora miovaova, olona tsy mirorosaina, olona tsy mora ilangilany zavatra misy eto amin'ity zao tontolo zao ity, olona tena hoe mifantoka amin'Andriamanitra ary rehefa mifantoka amin'ny fitiavana an'Andriamanitra dia izao tena raiki-pity amin'Andriamanitra. Hainao hoe zany olona raiki-pity zany tsy azo esorina, tsy azo sarahana, tsy azo ninina fomba filazanao ny olona efa maharaiki-pity azy tsy misy rarahiny an'izany. Ary zany no zavatra tiany Jesosy. Firifirintsika kristianina moa no mahazo vavaratsy amin'ity fanompoan'Andriamanitra ity. Firifiry moa ny olona manaratsy an'izao Jesosy ivavahanao zao. Firifiry moa ny olona mankahalanao. Ianao rena da halan'ny olona rety ambonin'ny tany satria ianao fofombadin'i Jesosy. Satria ianao le vady ampakarina dia mety ho halan'ny olona ianao. Mety be fialonana anao ny olona, mety mitady ny fomba rehetra ny olona mba hahatonga anao tsy fantatra hoe inona daholo ny sabotage azon'ny olona tao. Fa Jesosy anisy saro-piaro aminao ny olona mety tsy tianao na mety manambany anao na mety tsy manisy valeurana anao fa eo mason'i Jesosy dia le malala indrindra ianao. Zay no ny antsony anao. Ianao ilay nofidiny Jesosy tao anatin'ny be sy ny maro. Ianao ilay nomeny Jesosy toerana. Ianao ilay tena efa nanomanan'i Jesosy toerana ao an-danitra ao. Ianao zay olona zay. Ninona mety tsy fitiavan'ny olona anao, mety hitsakitsahan'ny olona ve ianao ety ambonin'ny tany, mety ataon'ny olona tsisy dikany ve ny Andriamanitra ivavahanao, mety rabirabin'ny olona ve ianao satria mpivavaka, mety mitondra Yesu be ianao na latsa be ianao na mitondra fahoriana mihitsy ny mahakasika an'ity fivavahany ity. Androany aty apitrakanao, androany aty ampahery anao. Fotoana mety zao aza sina antony hafa ialanao amin'ny fitiavana an'i Kristy. Na loza na mosarina fahafatesana na fanenjehana fitanjana na mety ho fitahina be ihany koa. Mampalahelo mantsy ireo olona, ny olona mora rebirebena zany. Ary rehefa ny olona tsy dia tena raiki-pity tsara na dia teny kely tsy dia manao anao koa dia mety ampitohana azy, mety miandry-kendry tohana fotsiny koa izy dia hoe sy alao amin'izay ranga ialako ity rehefa kendry tohana fotsiny ny andrasa rehefa izy tsy dia tena raiki-pity tsara. Dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra aminao hoe olona mirorosaina izy, olona mora miovaova. Misy toe-panan'olona tahaka an'izany manompo an'Andriamanitra amin'izao efa andro efa farany zao, andro efa atombotra ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny raha an-lanitra ao. Mbola misy olona mora ilangila ny fampianarana hafahafa, misy olona mora ilangila ny karazana tsy fantatra hoe inona mety fandresen-dahatra hatramin'izay izy nanompo an'i Jesosy, nyredareda ho an'Andriamanitra, nahita fahagagana tamin'i Jesosy, mifikitra mafy tamin'i Jesosy. Fa rehefa injay mandalo ady kely, rehefa injay mandalo problème kely, rehefa injay mandalo zavatra sarotra kely eo amin'ny fiainany, rehefa tsy raiki-pity izy, ino mampiabandona azy, ino mampiala azy amin'ilay fitiavana. Maheno feo kely izy manao ino vadinao iny ane, ino ny olona ohatra zao iny ane, olona tahaka an'izao iny ane, mpamitaka zavatra tsy mitombona akory, zavatra tsy fantany akory hoe marina ve sa diso, zavatra tsy ahita miprofo akory. Zany dia efa mahatonga azy miala amin'Andriamanitra. Tsy raiki-pity izy zay, tsy tena raiki-pity amin'ilay olona izy zay. Raha zay feo rehetrarehetra henonao, raha zay feo rehetrarehetra, tadio tsara ane ireo olona fa ianao hiadana, ianao sambatra,
Ary ianao rehefa hoapakarin' Jesosy ianao dia zay no efa miandry anao fiadana be, fifaliana be, tsy misy maizina tsony any an-danitra any, tsy misy tebotebo tsony any, ny ranomaso vao mitsofoka any ianao tonga dia efa fan Jesosy ny ranomaso rehetra. Zay ny fiadana be miandry anao an-danitra ao, ny lalam-be andraisana anao any dia volamena tokoa ny voalaza amin'ny Baiboly, ny lanitra, ny seza hipetrahanao tena volamena, ny rindrina any tsy mba parpaing, ny rindrina any tsy mba vita amin'ny briky, fa ny rindrina any dia tena vato mamirapiratra manjelatselatra, fiadana be, tsy nona tsony ianao rehefa tonga any, tsy miady saina tsony ianao rehefa tonga any, milamina amin'ny fiainanao. Zay no ampanantenainy Jesosy ary miandry anao ao an-danitra ao. Fa be da be ny olona be fialonana anao, tsy be da be ny miasana devolo, ny te-sitona anao tsy hipetraka amin'izany toerana zany. Be da be ny olona be fialonana, fahavalo, mitady ny fomba rehetra tsy atongavanao amin'ny toeram-pahasambarana feno fiadanana, feno fifaliana, tsisy tebotebo sy ranomaso intsony. Be da be ny fahavalo, misitona anao tsy hitoetra eo. Ary alefa midevolo ireo karazan-javatra maro samihafa mba hatonga anao irorosaina amin'izay, hatonga anao ohatra lasa tsy mahatoky tsony izay fampanantenana nomen'Andriamanitra, hatonga anao lasa tsy mino intsony ny teny fikasan'Andriamanitra. Ataony midevolo karazan-javatra maro samihafa eto amin'ity zao tontolo zao ity. Ka ny olona tena raiky pity tsy voaovaova an'izany. Na hitady ny hevitra ohatrany ahoana ny fahavalo, na hitady ny fomba ohatrany ahoana amingianana ny fifankatiavana reo roa. Rehefa raiky pity ianao, tsy misaraka amin'io zany ianao. Ary tahaka zany ny tiany Jesosy iraketa ny fitiavantsika zanak'Andriamanitra aminy. Izany no zavatra mba andrasany Jesosy amintsika. Ianao le tena tia tsy mihaino vavan'olona, ianao le tena tia dia tena tapa-kevitra, androso ary androso amin'ny lalina, hiditra amin'ny dingana manaraka na dia fanambadiana eto ambony tany anie dia misy dingana tahaka zany. Voalohany aloha dingana voalohany raha tsy resaka fa tsy neto Madagasikara dia eo le hoe vodiondry, fifanomezam-boninahitra eo amin'ny ray aman-dreny rotonta, amin'ny fianakaviana rotonta. Dia mandroso tsikelikely izy mivady rehefa tena raiky tia, tonga hatrany amin'ny firaisana izy, manao sonia, mifamatotra eo anivon'ny fanjakana. Ary ny hafarana izy mivady dia tonga eny ambony pilipitra, tsofin'ny pasteur rano, manao ny voady masina eo anatrehan'Andriamanitra. Miditra lalina, ny olona raiky pity tsy matahotra miditra lalina amin'ny fanompona an'Andriamanitra zany. Rehefa raiky pity amin'Andriamanitra ianao aza matahotra, aza misalasala amin'izay ambaran'Andriamanitra. Inona ny fahamarinana fantatrao? Inona ny mbola mampisalasala anao tsy ankatohany zany nefa ianao mahita fa ato anatin'ny Baiboly? Mety misy fampianarana mampirorosaina ve atsy mampirorosaina roa ny zavatra efa nitezananao, ny zavatra efa ninonao, ny zavatra efa nampianaran'Andriamanitra anao ka hitanao fa tsy mivoana amin'izay lazain'ny Baiboly, tazono mafy izay ananao mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Fa ny satroboninahitra anie olona ifandrombany. Hoy ny Baiboly manao hoe ny mpandromba ka makazy akeriny. Ifandrombany io ka raha olona mitavozavozy ianao, olona tsy mailo tsara, olona zatra manao kitoto, tsy dia miraiky pity tsara amin'Andriamanitra, vetivety zavatra kely tsy dia manahoana dia sanatria amotsoranao izany fiadanam-be efa miandry anao zany. Amotsoranao ilay satroboninahitra efa miandry anao ery aloha ery raha tsy mihemotra ianao. Fanapa-kevitra ny mila raisitsika amin'izao andro farany izao. Ianao mila raiky pity amin'Andriamanitra. Ianao tsy mora ovaova n'izao tontolo izao zany. Ianao tsy mora ilangila ny fampianarana izao tontolo izao zany. Izao tontolo izao anie milaza ny tena noendry, filozofia n'izao tontolo izao anie ohatry ny tompetrapetraka ery. Be da be anie ny olona resiny izao tontolo izao lahatra, lasa manao ny tsy fanao. Fa za ty hampahery anao amin'ity androany ity. Fotoana mety zao amafisondray ny fitiavanao an'Andriamanitra. Aoreny tsara amin'Andriamanitra indray ny fitiavanao. Aza vela vao mirorosaina amin'ny zavatra hafa ianao. Ny Baiboly, Jesosy Kristy tompo. Izy rehefa manomboka, rehefa izay nanomboka andray tanana amin'ny fiainanao. Asoreny tsara hatramin'ny mandrakizay ianao. Ary Jesosy Kristy tompo na dia manome topy anao ary izy hoe mandana mandroso. Na dia ozy ianao hoe lalana eto amin'ity tsisy lalana ity ianao ataony mandroso. Dia afaka manokatra lalana eo amin'ny toerana tsisy lalana io Andriamanitra. Ozy ianao hoe to lalana sarotra be zany ataonao androsoko zany. Fa ao amin'io lalana sarotra io hitrotro anao Jesosy, hitantana anao Jesosy, tsy avelany mandia amin'io lalana sarotra kory ianao. Efa manomana anjely Jesosy na dia ianao tafitohana amin'ny vato aza dia mahasaro-piaro azy. So dia tafitohana amin'ny vato ny tongotrao. Malala io masony anie ianao e. Efa nofidiny anie ianao, tsy mba ho ariana anie ianao, tao anatin'ny besiny maro anie no fatenany anao e. Mba hisan'ny fofombady ho ampakarina amin'izay vanim-potoana izay. Androany aty ampahery ianao, riavana malala, manaraka an'ity fahita lavitra ity. Amin'inona no iraketa ny fitiavanao? Miraikitra amin'inona loatra zao fitiavanao zao? Rehefa tena miraikitra amin'ny Jesosy io, tsy mora ny manongotra an'io hiala amin'ny Jesosy. Rehefa tena mifantsika amin'ny Jesosy ianao, tsy moramora ny hanesorana anao eo.
za ty ampahery anao hoe aza vela zavatra kely manalo eto am'ty zao tontolo zao ty fisafotofotony ja-piainana avy de mampialanao am' Jesosy. Misy karazana tafidrivotra amin'ny fafy eo amin'ny tokantranonao fikiro mafy Jesosy fa tsy hamototra anao zany izy. Misy karazana ady hitanao mihitsy efa tena hoe tena enao mandanja azy de ohatrany hitanao hoe tena goavana zany adversaire-ako zany. Ty ampahery anao atazono mafy Jesosy. Ataovy eo amin'ny lolarana eo amin'ny fiainanao Jesosy fa izy ny adiny io adinao io. Inona le zavatra trehanao androany? Problème neverinao fa tena enjana be ve? Ny Andriamanitra ivavahantsika le mahery ambony mahery. Ny Andriamanitra ivavahantsika le manjaka ambony mpanjaka. Manana fahefana amin'ny lafiny rehetrarehetra na ny tia tany na ny any an-danitra na ny ambanin'ny tany na ny ambanin'ny ranomasina. Anana ny fahefana zany. Impirimpiry moa ianao tsy efa nahita fahagagana nataon'i Jesosy teny amin'ny ranomasina. Na ny ranomasina nandehanan' Jesosy azo ny diavina tamin'ny tongotra. Na ny rano Jordana novan'Andriamanitra tonga totam-bato no azo ny tsara. Na ny trondro tao anatin'ny ranomasina no baikoin' Jesosy angona tamin'ny toerana anankiray horefon'ny pasteur horefon'ny Petera azavady indrindra. Horefon'ny Petera indray mandeha karaza trondro maro be ny angona tamin'ny toerana rehefa nandroso lalina izy ka tsy salasala tamin'ny baikoin' Jesosy. Fahagagana eny ambony ranomasina zany. Ety ambonin'ny tany firifiry ny marary sitrana, firifiry ny olona afaka, firifiry ny demonina nivoaka, navoakan'i Jesosy, fahagagana ohatry ny ahoana tsy efa nataon'i Jesosy. De mbola isalasala ihany ve ianao? Raha tsy resaka tsika fa tsy hita amin'ity fahita lavitra na hita amin'izao onjam-peo zao impirima io fijoroana vavolombelona moa ianao. Presque isan'andro isan'andro de misy fijoroana vavolombelona samy hafa mifanesesy olona samy hafa ary fijoroana vavolombelona alefantsika eto tsy fijoroana vavolombelona tsotsotra fa tena fijoroana vavolombelona fahagagana ataon'Andriamanitra. Sa ianao efa nahita olona teto hoe nararikibo aho zany tendritran'i Jesosy fa ninana menaka be. Tsy alefanay amin'ny télé fijoroana vavolombelona tahaka zany. Tsy hoe kely akory zany. Tsy hoe maivana akory ary tsy manamaivana zany tsika. Fa misy ny fijoroana vavolombelona tena mafonja zay ahafahanao mbola mino fa aizany Jesosy zany mbola miasa hatramin'ny androany. Aizany Jesosy zany mbola manasitrana hatramin'ny androany. Aizany Jesosy zany mbola manova fiainana hatramin'ny androany. Impirimpiry ianao no mahita olona mijoro vavolombelona eto amin'ny fahita lavitra eto amin'ity onjam-peo ty. Fa olona nahantra velona tena nanakaiky ny katimira izay no azo ilazana azy. Olona tena neverina tany farany ambany ny fiainana fa ny tompo rehefa izy nanandratra azy tsisy nizanizy afaka antsivalana. Fa nahazo ny toerana zaza azy. Ary napetrak'Andriamanitra tamin'ny toerana mahazanak'Andriamanitra azy. Tagnin'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra ary tsy hampahorian'Andriamanitra zava-tsoa eto ambonin'ny tany. Impirimpiry ianao maheno an'izany fijoroana vavolombelona zany. De mbola tsy ino ihany ve ianao? De mbola isalasala ihany ve ianao? De mbola irorosaina ihany ve ianao? De mbola hitady famonjena any amin'ny olo-kafa ihany ve ianao? Any amin'ny zavatra hafa izay manamaso fa tsy mahita, manatanana fa tsy mandray, manatongotra fa tsy mamindra. Mbola zany ihany ve ny sanatria inonao avita zavatra eo amin'ny fiainanao, anova ny fiainanao. Za androany ty ampahery anao. Velona zao Jesosy ivavahantsika zao. Miasa zao Jesosy ivavahantsika zao. Mbola mahavita zavatra zao Jesosy ivavahantsika zao. Ny fivavahana de mbola afaka manova fiainan'olona maro. Ary za mino fa tsy diso anjarany amin'izany ianao raha ny safidy nanaraka an'izao onjam-peo zao. Ny safidy anjoy an'ity fahita lavitra ty. Tsy diso anjarany amin'izany fa mbola manana programa mahafinaritra ao anao sy ny tokantranonao sy ny toy ny fiainanao Andriamanitra. Aza mbola manaiky limiten'ny devoly zany hoe efa io mihitsy ny anjarana efa hatreo. Raha mitoy tsy miato ianao mity an'Andriamanitra ninina olana mety ho sedraina. Mitoy tsy miato ianao miraiky pity amin'Andriamanitra de ho voalaza ny tenin'Andriamanitra. Misy teny fikasana maro ambadiky ny fireketan'ny fitiavanao amin'Andriamanitra. Fireketan'ny fitiavanao amin'ny Jesosy. De hoy ny teny fikasana voalohany indrindra ho anao hamonjy anao Andriamanitra. Hanandratra anao any amin'ny avo Andriamanitra. Iantso aza ianao de amaly anao izy. Ho eo aminao mandrakariva izy amin'ny andro fahoriana. Amonjy de hanome voninahitra anao Andriamanitra ary hofokisan'Andriamanitra fahaela velona ianao. Raha raiky pity amin'Andriamanitra ianao, jereo any ireo tombontsoa goavana omen'Andriamanitra miandro ny olona anankiray tena tian'Andriamanitra. Ny olona tena tian'Andriamanitra tsy mora ovaovain'ny zavatra misy eto amin'ity zao tontolo zao ty. Miova ve ny toetrandro manomboka mangatsiaka izy zao ny hafanam-polo sy ny fitiavanao an'Andriamanitra zahena. Miova ve ny vola miditra ao anatin'ny tokantranonareo ny akelikely izy tatoato ny fitiavanao an'Andriamanitra zahena. Ina daholo ny vaovao eninao etsy sy eroa. Ina daholo ny zavatra mety mahakely ny finoana ao anatinao.
satria io finoanao anatinao io ny tena fahavalon'ny devoly satria fantatry ny devoly tsara fa ny zanak'Andriamanitra tena mino an'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra tena votom-pinoana dia zao tsy azozongozoniny zany izy ary zay no mahatonga ny devoly manao ny asany aty ambadika aty manao zay akely ny finoana ao anatintsika mikororoka ny finoana ao anatintsika io ho levony io fa androany ny tenin'Andriamanitra mampitraka anao indray androany aty ampahery anao indray mbola manana zavatra tiana anohizana ny fiainanao Andriamanitra mbola misy zavatra mahafinaritra ao tiany Jesosy anohizana ny toy ny tantaram-piainanao aza mora reraka eny an-dalana hozy ianao hoe mbola lavitra ny azakazaka mbola lavitra ny lalana androany ateiteny aminao ao anatin'izany lalana lavitra zany tovozy ny hery tsy ny miabandona ny vahaolana tsy ny mametra-pialana ny vahaolana tsy ny mijanona eny an-tenatena ny vahaolana tsy ny mandeha miverina ny vahaolana tsy ny mierikerika ny vahaolana ny vahaolana ao anao dia manovoza hery dia toizotray ny azakazaka ao tsy lavina fa mety mafy be ny tafitra mandalo eo amin'ny ankonanao eo amin'ny tokantranonao eo amin'ny ara-pahasalamanao eo amin'ny ara-bolanao misy zavatra mafy mety mandalo eo ary indrindrindra ao amin'ny ara-panahintsika dia misy zavatra toety zavatra alefa ny devoly eto amin'ity zao tontolo zao ty mba tonga ny ara-panahiny zanak'Andriamanitra amin'izao andro farany zao arefo mba tonga toe-panahiny zanak'Andriamanitra amin'izao andro farany zao ho reraka atonga toe-panahiny zanak'Andriamanitra amin'izao andro farany zao ho vizany ety ampiandrasana any Jesosy ety zany ny paikadin'ny devoly fa mahafinaritra dia zao ny zanak'Andriamanitra matsilo saina ny zanak'Andriamanitra mandray torohevitra tsy miato avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny amin'ny alalan'ny soratra masina tahaka zao henonao zao dia zao zanak'Andriamanitra mailo tsy voafitaka moramora foana zany tsy mora voafandripandrika zany tsy latsaka ao anatin'ny fandrika velarina zany hoy ny baiboly manao hoe velar-poana ny fandrika raha hitany vorona raha hitany vorona fa io fa fandrika mety andratra azy fandrika mety hamono azy ialany io ainy tsara ny miala amin'io velarina foana ny fandrika raha hitany vorona inona ny velam-pandrika mety velariny satana manodidina anao fakapana ohatry ny ahoana nataon'ny devoly mamirapiratra manodidina anao inona ny zavatra isotoman'ny satana ialany ny fitiavanao amin'Andriamanitra inona ny isotoman'ny devoly ny fonao mba hahatonga ny fonao tsy iraiki-pity tsony amin'i Jesosy fa iraiki-pity eto amin'ity zao tontolo zao tika ho variana amin'ny zavatra zay ilaly mandalo ny zavatra eto amin'izao tontolo zao ane ry havana malala zavatra mandalo ity zao tontolo zao ty ane dia ny baiboly no milaza fa ho levina tsy ho ely ity zao tontolo zao ty ane ho levon'ny fofinainy vavany Jesosy ho levon'ny afo ny tena ny zavatra rehetra ho ariana kely ao dia zavatra mora levina tsy maharitra ela toy izany ve no anakinanao ny fonao sy ny fitiavanao zany ane indray andro natonga ny vadiny Lota tadidinao tsara ny tantara rehefa navoaka tao amin'ny tanin'ny Sodoma sy Gomora izy mba tsy ho tratra ny loza sy ny fandringanana sy mba tsy hiara ny fahatezeran'Andriamanitra mirehitra ary tena mirehitra arabaky teny satria dia hafa avy any an-danitra mihitsy nalatsaky Jehovah amin'ny tehana an'izany tanàna zany rehefa navoaka izy mba tafavoaka teo amin'ilay tanàna ihany fa ny fony mbola miraikitra tao Sodoma tao mbola miraikitra tao Gomora tao mbola manimanina le fiainana tao izy ohatra ny mbola misy zavatra tsy fony zany tao mbola ohatra ny fananako be ao levinao zay le ondry amanosy sa inona ny mety ny tao potika ao zay ny tsena be ako hoe mety le lamody be koa miara-devina tao daholo zany natonga azy ny herikeriky ary rehefa iny fois nyheriky zany vadiny Lota zany dia fatatsika ny tantaratra amin'ny zaza madinika fa nivadika vongatsira izy ary rehefa nivadika vongatsira mazava ho azy fa dia tratra ny afo teo ihany keo ary niara ny fahatezeran'Andriamanitra ry mpiainy malala ry mpanaraka izao fandarana izao dia anatra ny sainao sy ny fonao tsy vampitoana herikerianao tsony zao aza vela izy zavatra isitona ny fonao tsony eto amin'ity zao tontolo zao ho levina tsy ho ela ity na mety tahin'Andriamanitra be ihany koa ianao aza hovaina ny fitiavanao an'Andriamanitra na mety mandalo ady ianao aza hovaina ny fitiavanao an'Andriamanitra mety misokatra be koa ny lalanao satria be da be ny olona mijorovavorobely atao anatin'ity confinement ty mety be ny tsena be da be ny olona mijorovavorobely atao anatin'ity confinement ty be da be ny zavatra mety azo ny natsangana nitsy natsangana ny roa ny olona mety ny ferinaina fa izy ny tahin'Andriamanitra mety izay koa ve ny fiainanao za androany ty ampahery anao aza hovainy zany ny fitiavanao an'Andriamanitra raketo amin'Andriamanitra ny fonao aza vela izy zavatra hafa aky ny toeran'Andriamanitra ao anatinao ivereny le fitiavana voalohany ny redaredanao fa zay fitiavana voalohany zay ane misy fotoana sarotra amin'ny olona ny miverina amin'izany rehefa elaela ny fanjoro teny raha tsy resaky tsika raha resaky fotsiny tsika hatry hoe fanamadiny mpivady ao anatin'ny tokantranao mety hoe fa 3 taona ve sa 2 taona sa 4 taona ny sasany ara-mo vao heri-taona tao anatin'ny tokantrano dia efa mifankaleo sahady
ao anatin'ny tokantrano dia efa mifakaleo sahady satria fakahita toetra tao fakahita klema tao dia nifakaleo sahady ary le iverina amin'le fitiavana voalohany redareda tsy azo nylay iziny iny ohatra ny manahirana amin'ny sasany hoe afa-tsy ny rehetrarehetra fa misy ihany na dia 20 taona aza firifiry no mijoro vavolombelona nahita lehilahy anankiray zay a efa somary le bebe ihany izy a tsy haiko hoe 20 taona teo ny fanambadiana izy roa dia zao ny fijorona vavolombelony tamin'ny 85 zay mivady ozy izy niady farany ohatrany tsy mampindro zany ohatrany izany koa fa dia mbo marina hoe reto olona efa sola aloha reto dia tamin'ny 85 hono izy mivady niady farany fa tena mifankaty hono izy mivady ao an-trano za te ampaherenao am'ty androany ty zao 2020 zao izy no mijoro vavolombelona zany hoe 85 niady farany eritreto hoe 20 taona zany tsy niady mihitsy hono izy mivady mety hoe tsy fitovik-hevitra ao izy fa le hoe niady na hoe nifamaly be tsy nisy an'izany no tao anatin'ny tokantrano zany hoe misy olona zany le fitiavana voalohany voatahiry foana fa be da be ny olona vao miditra anatin'ny tokantrano vao mikambakambana kely nandritra fotoana vitsivitsy dia efa mifankaleo sahady efa mitady lalana sahady raha misena mitady lalana sahady raha matoa za te ampahery anao am'ty androany ty ary misy fotoana sarotra niverina fitiavana voalohany tsy afa fa tahaka zany niara-panahy niaraka tamin'i Jesosy ve ianao tamin'ny 10 taona lasa ianao nanolo tena ho an'i Jesosy raran'ny olona ianao mety ozy ny olona manao hoe inona koa ty mivady-ponony ty e anao batisa inona koa mety nanolo tena ho an'i Jesosy lazao zay lazanareo fa za tena ho any an-danitra nanolo tena be mihitsy ianao ohatrany ahoana ianao am'izao vanim-potoana zao mbola ao anatinao ihany zay firedaretan'izay ve zay le fitiavana voalohany tiany Jesosy iverena tsika ry havana malala mila miverina am'izay tsika raha tianao zany isan'ny olona mampakarin'Andriamanitra zany raha ho avy any amin'irao an-lanitra isan'ny vehivavy ho ampakarina ho mifampakaram-badiny zanak'olona zany toerana mahafinaritra ny miandra antsika ao an-danitra ao fiainana be dia be mihoatra lavitra no ny eto amin'ity zao tontolo zao ty no miandry antsika ao an-danitra ao za te ampahery anao amin'ity androany ty manana etaeta lalina ianao ivereny ray le faloratena anao tamin'ny voalohany ivereny ndray le etaetapolo lalina nasehonao teo anatrehan'Andriamanitra ivereny ndray le fitiavana voalohany ianao le vao nanomboka nanolo tena iny aza velo matimaty ny fitiavana ao an'Andriamanitra avao zany androany manaova faloratena vaovao ndray aza miandry zavatra sarotra be eo amin'ny fiainana aza miandry ilamina ihany koa ny fiainanao rehetrarehetra hoe aloha ilaminy ty dia milaminy dia milaminy ty dia misokatry ry zay avao tena miditra lalina te ampaheranao a rehefa nanomboka nytiany Jesosy ianao aza misalasala fa rehefa raiky ty aminy ianao aneo ny voninahiny eo amin'ny fiainanao Andriamanitra aminandratra anao Andriamanitra amonjy anao Andriamanitra tsy amelanao irery Andriamanitra hoe ho aminy ara ory izy ho fikisako fahaela velona izy any amin'ny farmasia tsy misy fahaela velona vidiana any amin'ny farmasia tsy misy tombonandro vidiana any amin'ny farmasia tsy misy vodifaty vidiana fa ao amin'Andriamanitra no misy ny fahaela velona ao amin'Andriamanitra no misy ny fahaela velona na manam-bola mankarena ohatra ny ahoana renao tsisy olo malaza maty raha ohatra ka hoe azony vidiana ny aina raha azony vidiana ny tombonandro tsy nisy olona manan-karena sy multimilliardaire maty fa mbola velona hatramin'ny androany reny raha vao vidiny vola sy ny areny sy ny lazana sy ny voninahiny ny aina fa Andriamanitra no miazona ny fofona eo amin'ny vavorontsika ary Andriamanitra no mbola matoy izao atsika Andriamanitra no mbola mampitombo manalava ny andro iainantsika ty amin'ity zao tontolo zao ty ary na dia ny fotoana mbola ahafahanao mandray izao toriteny izao azy ny fotoana mbola ahafahanao mahita izao fahita lavitra izao azy dia taditio fa famondrampon'Andriamanitra sy fitiavan'Andriamanitra anao zany za mindro fa tsy mba ataonao tsinotsinony zany mba ho raisinao zava-dehibe zany tompo fahasoavana omen'Andriamanitra anao zany eto ampamaranana ny fotoana te hivavaka ao anao tsy lavina fa misy zavatsarotra lalovanao tsy lavina fa mety misy ady mandalo anatin'ny tokantranonao tsy lavina fa mety misy tafiotra eninao mafimafy mihitsy mifafy eo amin'ny ankonanao na amin'ny lafiny ara-panana amin'ny lafiny ara-nofo amin'ny lafiny rehetrarehetra fa zao vavaka tokanao zao iasona anao hatramin'ny farany mba hahatonga anao tsy hiala amin'ny Jesosy ary Jesosy koa tsy hamodotra anao mandrakizay hivavaka tsika tompo masina tsara indrindra any an-danitro tafaradalana teto izay tao anatin'izay minitra maromaro izay
za mino Andriamanitra fa tsy kisendrasendra na ny olona izay fandarana izany fa ianao te hiditra antsetra amin'ny fiainana ianao te hitazy ianao te hiditra andray andraikitra ny amin'ny zava-manahirana ny amin'ny zava-tsarotra izay lalovany indrindrindra amin'izao vanim-potoana mahasarotra iainany zanak'olombelona sy izao tontolo izao ity izao dia eto mihitsy ianao te hiditra tsetra amin'ny fiainan'izy ireo norenesina zany teninao zany Andriamanitra mba hatonga ny fitiavana ianao tsy iovaova tsy ovaovain'ny toetrandro na ovaovain'ny toejava misy Andriamanitra fa iraikitra tanteraka aminao ary fantatray tanteraka Jesosy malala zay tombontsoa nomenao sy nomaninao ho an'ny olona zay matokony ambaranao amin'ity androany ity dia mivavaka ho an'izy ireo ninina mety ady atrehany ninina mety aretina mandalo anatin'ny tokantrano ninina mety olan'Andriamanitra raiko ho raisinao an-tanany zany ho raisinao andraikitra zany ho raisinao adidy zany ny olona tena tianao dia mahasaro-piaro anao ary ianao manome azy rehetra iriny ny fony ihany keo Andriamanitra raiko matoky a Jesosy hitsinjo an'izy ireo ianao tsy amelan'izy ireo irery anao Andriamanitra eto amin'ity zao tontolo zao ity matoky izay fa ninina mety zavatra mbola hitranga eto amin'izao tontolo zao dia tsy ampiova ny fitiavana ianao zany ho mafiorina aminao izay Andriamanitra ary amafisinay ny falolorantenanay ny fitiavanay ianao mba hatonga anao Andriamanitra andray an-tanana ny fiainanay ary tsy hamotra anay mandrakizay misaotra tompo amen eny ary tompoko izay no fotoana niarahako taminao tamin'ity fotoana androany ity tao anatin'izay fandarana manangana kristianina matanjakizay na eto amin'ny ravako mitokantrano zavatra fantatro amin'ity androany ity hita manokana anao Andriamanitra hijery anao sy ny ankonanao Andriamanitra ampiraketo amin'ny Jesosy ny fitiavanao amafiso isanandro isanandro ny fanolorantenanao fa endriky ny fitiavanao an'Andriamanitra ny avozy isanandro zany azavela Jesosy ihany no tianao isanandro isanandro tsy afoy anao isanandro isanandro fa ianao ihany koa aza mahafoy an Jesosy na iza le anao ninina taonao hita manokana sy anareo menakavy aneny tompo izay ny fotoana niarahako taminao tamin'ity androany ity madame Larissa lidira andriano lalana teto amin'ny fanolorana misaotra ny Pero sy Stéphane Ariva ary aina tetsy amin'ny lafiny ara teknika makasitraka ny amin'ny fiaraha-miasa rehetra ho tahiny tompo daholotsika tompoko manangana kristianina matanjaka manangana kristianina matanjaka fandarana arahanao eto amin'ny fahitalavitry ny Amite TV rehefa fotoana toy izao andraisanao tenin'Andriamanitra ho mampampianarana lehibe amolavolanao atanjaka tsy angozozo mandra-piavin' Jesosy eny amin'ny raon'ny lanitra fa izay soratra rehetra nomeny mitsindry mandrin'Andriamanitra dia mahasoko ho fampianarana ho fandresen-dahatra ho fanitsiana izay diso ho fitaizana amin'ny fahamarinana manangana kristianina matanjaka atolotra sy tosainy madame Larissa Lidi randriary malala manangana kristianina matanjaka mitsangana